Ah non, tu es mort. Le mode le plus horrifique de Minecraft. Bon les gars, kaiza daholo izy de tonga zao eto amin'ity vidéo vaovao be ity. Androany zany de accompagné par Honor MC, zay youtubeur Minecraft assez connu dans la communauté. De androany zay roalahy zany ezaka test test an'ity mode d'horreur sur Minecraft ty. De iny moa zany vao nanomboka rejoindre le monde fotsiny de fa hitanareo teo iny zavatra nanjo anay. De zao zany anay tanjona anay de hoe mba survivre am'le izy. Salut Honor. Yo. Ça va mec? Ouais, ça va. Pas pour très longtemps letsy. Ok zany ry abonné. Ao moa zany présenteko aminareo kely Honor. Honor zany de namako hatray izy, youtubeur Minecraft ko mitovy amina. De androany zany zay roalahy mba survivre anatina mode horreur sur Minecraft Bedrock payant izy ity, fa nividiana abonné anankiray moa zany, tsy ho tena akaiky anarany izy, ny tena hoe atao anonyme. De androany zany izahay sy Honor hiezaka hisurvivre amin'ity mode ty. De alohan'ny commencer an'izany de abonnez-vous, mettez aussi des pouces bleus, ça fait trop plaisir. Apetrao amin'ny commentaire koa zy mode rehetra tian'ilay testena amin'ny manaraka. Ok alors Honor, atsika zany kaloha ndry abonné manana an'ity livre ty. Hitanareo livre io zany ahafahana mahafantatra ny mob rehetra ato anatin'ity. Oh putain Honor, il y a tout, il y a tous les dwellers mec, ao daholo ny dwellers rehetra. Ok zany ry abonné raha tsy fantatrareo moa zany dwellers zany de zany mob rehetra horrifique indrindra Minecraft. De androany zany izahay sy Honor zany nandrakandrana. Putain, on est con mec. Ok, misy zavatra koa moa zany eto amin'ny inventaire ty, misy an'ity to torche ty, hitanareo zao afaka manazava ny lalana satria misy ny antony matoa misy an'io. Zany hoe izy zany blood moon zany le izy. Le blood moon moa zany lasa ohatran'ny raha le volana de mispawn be da be mihitsy le mob amin'izay. Oui, lune de sang mihitsy. Ny azontsika atao moa alohany zany zao ny azontsika atao de andao aloha ny ezaka hanao stuff de base tsika, fa tsy zavatra ho vitantsika mihitsy raha tsy hanao stuff de base tsika. Ok, ary laha zany tonga de tryhard be tonga de alaivo daholo ny pierre rehetra. Misy moba mijerijery an'la. Oui, misy karazana mode ohatr'izay mihitsy zay, le dwellers animaux reny, tsy haiko nefa efa fantatry lahy zany. Misy karazana dwellers koa zany ry abonné. De io zao misy ohatry ny akoho io zao izy, de mijery anao de mandinika anao tsara, de rehefa jerenao am'izay izy tonga de miattaque, mivadika mob mampatahotra be mihitsy. De ohatr'izay amin'ny mob rehetra zany hoe ma de io akoho io ary meur ary mety hisy fotoana koa reto anatin'ity survie ty ary Honor. Putain. Sino? Tsy hitan'ny lahy ve iny teo? Tsy hitako. Mety possible koa na hitan'ny lahy io, za hitan'ny lahy io na elahy hitako eo ary mety hoe tsy elahy le izy zany fa de hitako fotsiny eny, de ohatran'ny hoe elahy eo daholo ny mitady lahy eo daholo, de rehefa natonako am'izay de manomboka manao zavatra hafahafa, de mba mitandrema ihany zany. Mampatahotra. Tena mampatahotra be nefa ny tenany est la noche, donc chose qu'on va faire, ina zany luminosité zany. Oh putain. Idiot, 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 idiot tanteraka alohany. Ok, on va parler. C'est quoi le plan? Manana plan sika tsy manana? Bon, andao tsika andeha hidina couche 17. Ah, tsika moa zany zao couche 63. Hery tsilovy a. Ao, mety tsara le fitsilovanay. Malaky fa misy biby miataky aza. Hitan'ny lahy le chat? Jereo am'le chat. Honor? Tu es là Honor? Il y a quelqu'un? Bon les gars, je pense qu'il y a personne. De fa reo zany andeha. Ino zany? Putain, putain. Oh merde. Ah, je suis pas très bien là par contre, hein. Ok. Voanina. Mec, t'as pas idée de ce qui se passe là? Zany ty tsy tratra mihitsy. Ok mec. Hitan'ny lahy le izy? Any ary. Ah putain. Honor, maizina daholo ny zava-drehetra. Putain, reste près de moi s'il te plaît. Raha tsy fantatra lisany moa zany hoe inona ny antony andehananay couche 17 zany de any amin'ny couche 17 ny misy ny fer betsaka indrindra. Zany hoe raha ka moa andeha any amin'ny mine zany lisany de mandeha couche 17 fotsiny, de manao minage opti na minage en ligne droite, de mahita fer be da be. Ok, on est en couche 17 enfin. Andraso table de craft aty amina. Alors samy manao ny four zany, de zay. Ka moa malagasy le communauté am'le tsika amboatra four bandy. Bon. Namboatra four Samir. Ie, ohatra four. De asio charbon ary ao anatin'le four. On est bien là, hein. Pour le moment, on est bien. On est bien là. Oh, pas du tout. Pas du tout. Merde. Hitan'ny lahy ohatry ny mahita masomaso be da be zay, de tonga de mivadibadika be le caméra. Jereo le chat. Ina? Le knocker. Ohatry ny Ahoana ny poste? le knocker, raha sotoriko an'ila. Io. Io hitan'lahy io eo izy. Le partie le eto. Tsy le aty a, fa io eo le knocker. Manana objectif avy aloha ntsika anatin'le survie. Mahita ny créature rehetrarehetra. Raha hita, ok, testetsika ary le izy zany. Indray. Donc amizay akatra. Ok. On va essayer de se faire des outils en fer sady mba hanao bouclier koa. Le man from the fog est là. Io izy, ry izy, any afara izy. Ok, tout le monde se calme. Io, oh! Oh putain, ah, Ok, bonhomme mec, bonhomme, t'inquiète, je suis là. Ok, voilà, on nous couvre comme masse. Any ambony ihany koa. Ok, on va prier Allah, Dieu, tous les dieux du monde. Voilà. Ao akaiky ao ty izy, ao akaiky kely eo. Ao akaiky kely eo, ohatran'ny nahita fotsifotsy zay mihitsy eto, ohatra hoe maso zany le izy. Ok, de koa lehibe tsika ro lahy, tsy maninona io. Vas-y, câlin, câlin, honor, câlin. Ok, t'inquiète, t'inquiète pas, ça va. Ao ambadika ao, ka mitsambana antsika manao câlin. Eh, tsy maninona zany, mba mila câlin. Le ry sao de mila câlin, ndana, ndana anontany io rô de mila câlin le ry. Ndana. Mila câlin ve zoky? Ouh, on a des câlins gratuits. Zéro les torches poty. Ok, on avance, t'inquiète pas. Lasa maizina. Oui, t'inquiète pas, ça va. T'inquiète pas, honor. Oh là là, là là, là là. T'inquiète pas, ça va, ok. On va survivre, ok. Crois-moi, mec, on va survivre. Efa lasa angamba. Ah, ao ambony ao. Zay fa lasa. En fait, andao jeren'le boky tsika fa sûr raha hoe ty biby anankiray ty. Zay indray. Hitan'lisan'io biby ngeda be io, lava be io. Hitan'ny lahy io, honor, le amin'ny sisiny avy ety. Io, sûr raha hoe io zay ny spawn tany ambony tany le izy. Mitovitovy amin'le Siren Head ihany izy a, fa version bedrock zany. Sady mampatahotra bebe kokoa. Ouais. Ouais, enfin du fer, GG. Je vais poser les fours, ok. Di mihitsy lah. Ok, oui, tena maudit mihitsy ah. Io ny four ty asio charbon. Double bouclier zao kosa ah, tena tsy matin'le biby mihitsy ah. N'est-ce pas, honor? Zao le knocker mandefa zavatra ao amin'le chat izy. Vous venez juste ao izy ah d'éviter quelque chose, probablement. Jerena tafiakatra antsika dia alina indray. Manao maison johnienne tsika e. Atsika anie mba taranak'i John aty Madagasikara. Raha tsy fantatra lisany zany John 2.0 zany tena hoe youtubeur tena faran'izay mafy indrindra tamin'ny resaka mode horreur. Ça commence. Ça commence encore. Honor. Honor, il est là. On est mort. Ah putain. Ah putain les blocs. Ah putain les blocs, mais. Non. Honor. Non, Honor, tu m'as sauvé. Non, mais c'était pas la peine. Je suis seul. Honor. Non, en plus Honor, il a quitté. Oh, le chien. Honor. Putain. Putain. Oh, sa mère la pute. Oh, sa mère la pute. Oh, mais sa mère, là. Mais par contre, en plus, c'est la nuit. Ah, zalahy. Ino ro mandroana zao? Andriamanitro. Bon, tsy matahotahotra antsika fa andao. Andao vita atsika. Putain, putain, demain, sa mère. Y a pas de mal à être sérieux avec toi. Fa misy an'itoa zavatra. Io, oh! Calme-toi. Misy an'le zoky. The man from the fog. Menamena be mifapa. C'est le jour. Putain, inona io? Hitan'ny elahy io? Hitan'ny elahy io? Inona io ty? Tsy haiko. Ia hitako io. Putain, Oh! inona regny teo? Inona ny zavatra eritreretin'ilay voalohany rehefa mahita an'ry zavatra ambony, ry zavatra lava be ry? Dia ao an-tsaina lah. Fusée, fusée Ariane. Il est trop bizarre aloha. Je lui fais pas trop confiance. C'est quoi ce bins? Ndao moa raha nany. Ndao raha nany dina zavatra atao. Inona zao zavatra tenen'le ry zany? Hatramin'ny zoky. Putain, oh sa mère! Shit! Mec! Il m'a attaqué! Il m'a attaqué, le mec! Mimic Dweller zany io? Zoky io ah. Vonoy ihany! Déglingue-le! Ouais. Oh! Manenjika be. Je pense qu'on va arrêter là, Honor. Mbola vao be dia be ny mampitsita antsika. Midika zany hoe mbola vao hanao épisode manaraka zany tsika. Nous, on vous dit à très bientôt. C'était Chamir et Honor. Bye bye daholo lisany.